Coronavirus, fahavalo tsy hita maso. Ny corona dia tsimokaretina azo avy amin'ny biby, areti-mandoza ary mahafaty. Tsimokaretina mora miparitaka amin'ny alalan'ny piti-drora sy fampikasohana. Tsimokaretina mora miparitaka amin'ny alalan'ny piti-drora sy fampikasohana. Mora mifindra izy, efa nandripaka olo maro. Noho izany, mila mitandrina isika rehetra. Fiarovan-tegna sy ny ankohonana ary ny firenena. Fihoboana tragno sy ny fepetra namany eo. Mitondra rotava sy mielagnelagna ray metatra. Mandro sy manasa tagna matetika misavony eo. Fahadiovana ny voalohany indrindra. Mihiboha tragno. Covid-19, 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 oh Covid-19, areti-mandoza. Ry Malagasy, andao isika hiara-hientana hiady amin'ny corona. Tsy maintsy resintsika ny coronavirus. Firenen-dehibe maro, dalam-piadiana be sady aringany. Firenen-dehibe maro, dalam-piadiana be sady aringany. Efa mihanaka eran'izao tontolo izao ny corona. Toy izao ary ny fomba fisehony. Fambarana aretina mitovitovy amin'ny fisehon'ny kiripa. Mafana hoditse sady be ranondelo. Mikoakoaka sady miasepotse. Le tara fitsaboana hita mihemotso. Za magnafaka ny Covid. 19. Za misisy ny Covid. 19. Moramora mihanaka hoa. Coronavirus. Mamono mahafaty e. Coronavirus. Stop Corona. Stop Corona. Stop Corona. Stop Corona. Misaotra ny fitondrana, misaotra ny malala tanana, misaotra antsika rehetra mahay miara-mientagna. Vahaolana azy, firaisankina sy firaisan-tsaigna. Vahaolan-dresena azy, famindram-po an-tagnambony. Stop.